Satria le JMJ mitondra aim-panahy ho an'ny mpizaika tsotra, fa ho anay mpilatsaka an-tsitrapo zany le izy ohatran'ny hoe mitondra hasambarana misimisy kokoa anay hoe manampy an'le tanora mampiara-belona dia amin'ny maha samy tanora dia fifanampiana. Dia zay zany mba hoe hafahafaliam-po anao kokoa le hoe le hoe milatsaka an-tsitrapo ianao dia manampy an'i zareo amin'izay zavatra manahirana. Arak'izay hoe milatsaka an-tsitrapo izay dia manao fanentanana momba ny tontolo iainana izahay dia dia manampy an'i zareo koa izahay ohatra hoe tsy hitany ohatra hoe manampy an'i zareo amin'ny tsy hainy ohatra hoe aiza ny fako amin'ilay resaka tri déchet tsy hainy hoe aiza ny potim-bary ohatra ny atao na ny na ny plastika na ny taratasy dia manampy an'i zareo izahay amin'ny alalan'ny hoe mpilatsaka an-tsitrapo niofana manokana anay dia manampy an'ilay tanora mpizaika tsotra izahay. Satria ny amin'ity JMJ andiany fahafolo ity a, ny mampiavaka an'ity dia ny fanentanana ny tontolo iainana, izay izany anisan'ny mibahana anatin'ilay izy, dia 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 mahatonga an'ilay hoe ampiana zareo a, satria taloha izao tsika raha ohatra hoe manary fako ohatra dia tonga dia ariana fotsiny, fa amin'izao tsika efa efa manao triage-na déchet tsika dia atokana ny plastika, dia atokana ny taratasy a, dia atokana ny poti-tsakafo. Dia izay dia misy tanora mbola tsy zatra an'izany nefa dia ampiany zareo amin'ny alalan'ilay hoe satria ianao niofana tamin'ilay izy dia ampiany izy. Tamin'ny voalohany aloha zareo somary hoe hoe gaga ihany hoe maninona koa ny fako no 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 hoe atokatokan'izany fa angaha tsy rehefa fako dia fako dia any amin'ny lava-jeza. Fa avy eo rehefa atoran'ny zareo hoe mbola afaka recycler-tsika ny fako a, Dia afaka afaka mbola averintsika ampiasaina dia atokana hoe ireto recycler-tsika ho amin'izao dia ireto recycler-na ho amin'izao dia dia manaiky ihany izy hoe hay ve. Ny fanalavana an'i Mahajanga aloha hoe météo a, antoka mpamiratra an'i Gasikara, izany hoe ny toetr'andro izany no tena voizina ao anatin'ilay izy. Dia ny ny teny ny slogan amin'i Mahajanga hoe bâtir un pont entre la science et et le développement, izany hoe amin'ny fandrosoana sy ny sy ny science izany, dia ao anatin'izay hoe toetr'andro izay a, dia dia mahakasika ny fikajikajian'ny fikolokoloana ny tontolo iainana changement climatique sy ny variabilité climatique izany no no hoe tena voizina aloha izany. Dia ilay izy fikambanana tanora, tanora ohatran'ny tanora rehetrarehetra. Tanjonay sy ny GIZ izany mitovy, samy samy hoe fikajiana ny tontolo iainana sy ny fiovaovan'ny toetr'andro dia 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 miara-miasa izay satria mitovy tanjona dia dia mifanampy e, ohatran'ny hoe mifameno izany e. Satria ao aminay misy tanora mazoto manolo-tena ohatr'izao foana hoe hoe na hoe hikajy ny tontolo iainana sy hanentana ny olona hikajy ny hikolokolo ny tontolo iainana dia dia izay no mahatonga anay sy ny GIZ miara-miasa.